dia misaotran'Andriamanitra indray isika raha mbola afaka miona amin'izao fotoana izao. Mino aho fa manana ny programany foana Andriamanitra, ary na dia amin'izao toerana izao aza ety an'ity tontolo iainana zava-maitso itya, enome ny tompo antsika mba azahoantsika miresaka, mampita ihany koa ny zavatra tian'Andriamanitra apetraka. Koa amelohany andrinesantsika ty afatra ity, dia hivavaka isika tsy ho vitan'ny saina, tsy ho vitan'ny hafanam-po, na ny mandre ny tenin'Andriamanitra, na ny manambara ny tenin'Andriamanitra, fa mila indrindra ny herin'ny fanahymasin'Andriamanitra, mila koa ny fitarihan'ny fanahymasin'Andriamanitra, ka mba hahafahantsika tsiray avy tsy ho diso anjara izay rehetra mihaino manaraka izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ka dia hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra rainay izay any an-danitro, dia misaotra anao indray izay ny amin'n'ity fotoana ity, andrenesanay ny afatra avy aminao, sokafiray ny fon'ny olona rehetra zay mandre izao afatra izao, zay manatrika ity fotoana ity, anokatra indray any ianao Tompo ny masim-panahiny, mba azahoany mahita indray ny fiainany, fiainam-panahiny eo anatrehan'ny teninao zay fitaratra lehibe, azahoanay Tompo mijery ny fiainanay manokana, mba anorenanay ny fiainanay. Ianao anie Tompo anampiny tsiray avokoa mba ahafahany mandray ny tena anjara tandrifiny avy izy zay rehetra manaraka ity fotoana ity. Ianao ny malala ny karazan'olona rehetra Tompo zay mihaino izao, mangataka aminao vangio izy ireny ry Tompo, mba handray anjara lehibe amin'ny alalan'izao afatra izao. Ary dia manjagataka ny fahafenoan'ny fanahy masina indray ahy Tompo, ianao anie nametraka ny teny anindri ny molotro, azoko manambara izany amin'ny fanitre tena feno ary ombanin'ny herinao re Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo naovana izany vavaka izany, amen. Androany dia avako malala dia misy afatra zay veriko fa tena zava-dehibe mihitsy a eo amin'ny fiainatsika. Hozaraiko roa tsara ity afatra ity, misy ny olona vao manomboka ary misy ny olona zay efa mpino, efa nanaraka ny Tompo ihany koa. Ka mino aho fa samy azo anjara daholo isika tsiray avy. Ka zava-dehibe hoy a ny mahazava-dehibe n'izao afatra izao zay noho ny Tompo antsika izao a, misy zavatra anakiroa raha avako malala isany. Ny voalohany indrindra, raha vao ray anao tsara ity afatra ity, dia mba amafiorina ny finoana kristianina marina. Amafiorina hoe aho a, zany hoe tena tian'Andriamanitra mihitsy zany, ipetraka tsara mihitsy any amin'ny kolosiana toko faharoa ny fahavitana, dia hoe mba amafiorina tsara ny finoana kristianina marina. Ary ny anankiray faharoa ao anatin'izao afatra izao, dia ny mba androsoanao, anaovanao dingana irosoana amin'ilay voalazany Hebreo toko fahaenina andininy voalohany, mba irosoanao amin'ny fahatanterahana. Zany hoe raha ny marina dia irosoanao eo amin'ny fahalehibiazana ara-panahy, mba ahatonga anao matotra tsara, tsy voailangilan'ny fampianarana isan-karazany eto amin'ity zao tontolo izao ity, zay fampianaram-piangonana samihafa izao afatra izao a, tsy fampianaram-pikambanana izao na fampianaram-piangonana, fa miainga avy amin'ny tenin'Andriamanitra madio. Noho izany fampianaran'ny tenin'Andriamanitra, ka na voarainao tsara hoe eto dia anamafiorina, amaka tsara mihitsy ny fiainam-panahinao, tsy voailangilana ianao, miorina tsara ambonin'ny tenin'Andriamanitra. Ary nankiray faharoa, irosoina amin'ny fitomboana, ny fahalehibiazana ho amin'ny fahatanterahana. Apetrany tsara ao a, ao anatin'ny soratra masinao dia misy olona zay antsonin'Andriamanitra hoe tanteraka. Nankiray fotsiny ny raisako aminareo a, Kaleba. Kaleba dia nambara ny tenin'Andriamanitra fa zaho izy Kaleba dia tanteraka teo amin'ny fanarana ny Tompo. Misy zavatra vitsivitsy ao zay mety ho jerentsika ihany koa ny an-dalana iny. Ary nisy aza avatra nampanaovin'Andriamanitra azy, ary rehefa miverina avana izy dia nisiny nanambara fa tanteraka izy. Ka zavatra angatahako aminao androany a, dia mangataka aminao a, mangataha mihitsy amin'ny Tompo mba ho vorainao ny tenin'Andriamanitra zay voakitsika roany. Ary andrasantsika ty afatra ity dia ao amin'ny Isaia
Izay toko fa sivy amby dimapolo. Teny efa fandraitsika io. Androany dia tena nangataka amin'ny tofo mihitsy. Ary izay zavatra ho resahako aminao zao a, dia mbola ambarako any foana amin'ny filazantsaran'ny epistilin'i Jaona hoe jerenay, hitan'ny masonay, tsapanay no ambaranay. Tena amin'ny teny fiainana. Zavatra hitan'ny maso, reniny sofiny ary nisy fahatsapana no hozaraiko aminao. Ary mino a, mba anisany andray fahatsapana amin'izany ianao a, raha vonona androany. Izao ny vaky ny teny ato, Isaia toko fasivy amby dimapolo. Ianaran'i Jesosy Kristy tompo a, no hamakitsika an'izany. Andiny voalohany sy ny faharoa. Indro ny tànan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy. Ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo. Ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo. Ka dia tsy mihaino izy. Misy zavatra telo ngeza be ireo riavana. Ny heloka sy ny fahotana. Raha ny malina ny lohateny tiafatra ity dia ny hoe ny heloka sy ny fahotana. Maro amintsika ny vavaka. Maro amintsika manatin'Andriamanitra. Dia indraindray ohatrany tsy mahita valimbavaka. Indraindray ohatrany sahirana dia lasa mandeha mitotototo avisa ivanana. Kanefa io ny tenin'Andriamanitra. Ary iresaka aminao any amin'ity atao hoe heloka aho sy ny fahotana. Mba atsapanao tsara mihitsy ary isokatra aminao amin'izay ny lalana sy ny varavarany valimbavaka. Afaka manatin'Andriamanitra ianao raha hitanao io. Ny zavatra anankiray tena tiako apetraka amintsika dia zao a, ary io no zavatra anankiray lehibe fa ny atao hoe arao tsara, zavatra roa tsara napetrak'Andriamanitra ao a, fa indraindray izy io akambo antsika fotsiny, ny heloka sy ny fahotana. Resaka aminao amin'izay ary avana ao anatin'ity baiboly ity a, dia mazava tsara misy fa misy zavatra anankiroa foana ambaran'Andriamanitra ao. Ary io indrindra indraindray tsy takatry ny saintsika olombelona. Iresaka aminao a, mba atonga anao tena hoe ho fantatra hoe inona moa zany atao hoe fahotana, ary inona zany atao hoe heloka. Fa io no mampiafina ny tavana amin'Andriamanitra amintsika, ary mahatonga an'Andriamanitra tsy hainy valimbavaka. Ny fahotana riavana, io no resahako aminao voalohany indrindra. Dia mandeha Jesosy tamin'ny filazantsara Jaona toko fahefolo dia hoe ny fahotana, rehefa miresaka tamin'ny fanahymasina izy, rehefa tonga izy izy dia ny fanahymasina io nampafantatra anareo. Jereo tsara ny fahotana. Dia ambarana eo hoe satria tsy nino ahy izy. Manomboka eo zany Andriamanitra, manomboka eo Jesosy, dia efa napetrany tsara mihitsy fa hoe ny atao hoe fahotana dia ny tsy finoana an'i Jesosy. Eo aniditra aminareo riavana. Tao misay edena ny nanomboka io riavana. Raha manaraka tsara sika, Andriamanitra efa nisy toroteny ihany napetraka tamin'izy ity. Andriamanitra dia tena hitondra ny fiainantsika amin'izay na tena atao hoe fahatsarana. Fa itsika zanak'olombelona no tsy nety nanaraka an'izany. Jerontsika tsara en Genesis toko fahatelo. Tao ny nanomboka eo teo hoe fahotana io riavana. Rehefa nambaran'Andriamanitra ny toro lalana tamin'ny Adama sy Eva, aza hinanana ny azo fony sa, fa ny sisa rehetra kosa dia azonareo hinanana. Amin'ny fotoana izay hinananareo anio a, dia ho faty ianareo. Izay ny tenin'Andriamanitra. Fa hitantsika tsara amin'ny Genesis toko fahatelo a, fa tsy nanaiky an'izany toro lalana izany, tsy nanaraka izany toro lalana izany Adama sy Eva, fa lasa nandika ilay toro lalana. Ary nanomboka teo no atao hoe niditra tao amin'izy mivady no te ota. Averiko tsara, fahotana dia nanomboka tao amin'ny fotoana zay tsy nanekeny Adama sy Eva ny tenin'Andriamanitra na ny toro lalana nomen'Andriamanitra hitondrana ny fiainana. Fahotana, tsy piaoko tsara. Dia hitantsika tsara ny toy ny ray tao, rehefa tsy nanaiky n'io tenin'Andriamanitra io izy dia lasa naka an'la azo, ilay voankazo voarara. Lasa izy nandeha naka an'io.
jardin hoaniny io. De io no tao hoe eloka. Natao hoe eloka de ny hetsika izay ao arinina ny fahotana. Ary ao tsara, samy hafa vidividy reo. De nanomboka teo amin'izay meloka ny olona. Ary eo ariavana ny tena tiako iresaka aminao androany. Be dehibe amintsika amin'izao fotoana izao no manakambana an'izy io hoe eloka sy ny fahotana. Ao anatin'ny sotra masina ry avana. Ohatrany ty merina kely aminao ariavana ny amin'ny tiako hoe fiainana kristianina ty. Ny tena fiainana kristianina ariavana mila mijery tsara sika. Ary iresaka aminao a, ao anatin'ny ty baiboly ity a, rehefa mbanandinika izy tya, dia misy karazan'olona ao. Misy karazan'olona eo amin'ny dimy eo angamba mba hitako izy ireo. Zay te mba hivavaka, te mba hanaraka an'izany Jesosy izany. Fa jereo tsara. Vakiako aminao ato, Matio toko fasivy ambin'ny folo, andiny ny fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Nisy mpanankarena tao, andeha hanaraka anao ao Jesosy. Mety efa hainao io tantara io a. De rehefa niteny Jesosy de misaratra vitsivitsy tao, efa narako daholo reny, efa nekeko reny, efa be dia be. Fa tonga tamin'ny fotoana anankiray farana izy. Amin'dio fananana izy, arivé anaraka. Lasa niverina izy. Karazan'olona anankiray izany. Metehitra amin'izany zavatra arenany izany izy. Ny anankiray faharoa, Lioka toko fasivy. Ao tena ahitana zavatra tena goavagoavana mihitsy. De zao, mitovitovy ihany. Rehefa natsony Jesosy izy, dia anaraka, aleo andevina ny raiko. Jereo tsara, aleo aloha andevina ny raiko. Misy zavatra foana no manakatsakana an'le olona. Misy dikany daholo fa iresaka aminao rehefa avy eo a. De lasa izy. De ny anankiray indray, aloha mbola anao velomana eo an-trano. Jesosy miantso azy, aleo aloha aho. Ary io indrindra ry havana ny tena tiako apetraka aminao androany. Ity atao hoe famonjena ity ry havana. Be dia be ny olona te hanaraka ny tompo, te hivavaka. Be dia be ny olona te hatsapa zany atao hoe herin'Andriamanitra izany. Fa rehefa tonga amin'ny fotoana izay ambaran'Andriamanitra misy, miemotra. Fa ao kosa misy, aleo amin'izay anao iresaka aminao, misy ny ao Matio. Fantatsika tsara Matio, Matio toko fasivy. Santiorana io a, ao anatiny koa mpianatra. Rehefa tonga Jesosy ka niantso azy, dia niala izy nitsangana iso izy, dia nafo niaratony. Mpamorietra koa, Petera manko le nafo niaratony, fa le Matio toko fasivy dia le mpamorietra Matio. Dia nitsangana izy, dia nafo ny asany, fa lasa izy naraka an'i Jesosy. Jereo tsara, naneny Petera vao natsony Jesosy izy, loza ny aratony. Ary neny Matio mpamorietra, mitsangana izy, dia lasa naraka an'i Jesosy. Iresaka aminao any amin'io, fa io ny tena zavatra tena problema be dia be amintsika rehefa tena hivavaka isika. Ary io amin'izay ny tena iresaka aminao ny tena atao hoe eloka sy ny fahotana. Be dia be amin'ny olona ny te hivavaka. Fa rehefa tonga ny fotoana sain'Andriamanitra makatoa ny tenin'Andriamanitra izy a, mitady hevitra foana izy ialana amin'ny tenin'Andriamanitra io. Mitady hevitra foana izy. Rehefa tonga Andriamanitra teny teny aminy, zao atao, zao atao, dia mitady hevitra foana izy ialana. Tsaroko tsara ry havana. Fa ny olona rehefa tena hoe tapa-kevitra tena hoe hiara-miaina amin'io Jesosy io, dia misy fanapa-kevitra anaty tsy maintsy atao. Nambarako taminao hoe fa zavatra niainako sy zavatra ambarako anao amin'izao a. Tsy maintsy afoy, tsy maintsy ajanona. Na zay zavatra ny heverina fa mety aza, na zay zavatra ny enteherina aza, tsy maintsy afoy. Sarotsarotra ihany ho Jesosy mety raha misy te hanaraka aoka izy andany tenany a. Ary eo indrindra ry havana ny tiako apetraka aminao, eo no manomboka ty atao hoe eloka sy ny fahotana ty ry havana malaza aminao. Ary anao nay dia tena te hamerina anao mihitsy. Fa rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra miantso anao, raha tena te hatsapa an'izany ety famonjena ianao, raha tena te hotsapa anao zany atao hoe voavela afaka tamin'ny fahotana, tsy piako tsara, mety ho sarosarina aminao ihany ty fanazavanao aperako ty.
raha tianao no afaka amin'ny fahotana dia tsy maintsy manapa-kevitra ianao amela tanteraka izay no heverinao fa ny ankinanao a fa anaraka ny tenin'Andriamanitra manapa-kevitra izay no heverinao fa ny ankinanao anaiky sy anaraka ny tenin'Andriamanitra izay midingana tsy maintsy ataonao raha te ho afaka hota ianao ary ro tsara aho fa mety somaro sarisahirana any ianao amin'izy ity manaiky a manapa-kevitra hiala amin'izay ny heverinao rehetrarehetra fa nenteheranao fa napaha-kevitra anaty io ary manaiky kosa fa ny tenin'Andriamanitra ny tondra ny fiainanao ny antony satria Andriamanitra nanome any adama teny a fa ny lavana fa entony kosa nametraka amin'izay Andriamanitra tsy misy afaka miverina amin'io dingana io a raha tsy miverina eo amin'Andriamanitra ka manaiky ny jesosy kristy io ao amin'ny fiainany jesosy kristy no nomen'Andriamanitra anafaka ny ota ary ao tsara ho a anafaka ny ota jesosy kristy no nomen'Andriamanitra mino fa ny asa mpamonjena vita teo amin'ny hazo fijaliana mino fa ny rano latsaka teo kalvaria de nomeny anafaka anao amin'ny fahotana aza atao ny anafaka ny olotsitsika fa izaho sy anao manaiky ianao fa io ny fanafahana fahotana ahafahanao miverina amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra mino izany ianao ary ny faharoa jeo amin'izay manaiky ary mampiditra an'io jesosy io ao amin'ny fiainana hitondra ny fiainana manontolo manontolo mihitsy midikan'izany manaiky fa ny tenin'Andriamanitra amin'izay nitondra ny fiainanao manontolo manontolo a ny zavatra zay mikasika ny fiainanao na fiarovana na sakafo nyrehetrarehetra manaiky ary mampiditra an'io jesosy zay le hoe mampandroso an'io jesosy io hitondra ny fiainana somary miverimberina foana eto ry havana ary misy zavatra vaovao tena tiako apetraka aminao manaiky an'io jesosy io iditra ao anaty fa tsy hiaradia aminao izy miaritra miditra ao anaty amerina n'ilay fakatoavana ny tenin'Andriamanitra tsy maintsy jesosy no miditra ao ary io jesosy io tonga tamin'ny alalan'ny teniny a sy ny fanahymasina amin'ny alalan'ny fanekenao sy ny fanapa-kevitra hoe manomboka androany jesosy apeloko amin'izay zay zavatra ny ankinaoko rehetra sy ny enterako fa ianao jesosy nitondra ny fiainao mirotsaka ao anatinao ny fanahan' jesosy miditra ao anatinao io jesosy io ary manova mihitsy ny tontolo ny mpiainanao zavatra raha ataoko zany ryhavana ary zany dingana tena goavana be zany zay rehetra ny enterina rehetra janao any eny petera hitanao tsara fa ny aratiny aza ny eny matio ny famor izy tao mpamoretra amintsika nanay misy zavatra mbola ekinatsika na anatina tokantrano ao mbola tsy maintsy miera kely aloha mbola tsy maintsy manontany kely aloha fanapaha-kevitra no angatahan'ny tompo aminao mino ny asa mpamonjena vitan' jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ary mampandroso azy hitondra ny fiainana eo manko any tena zavatra sarobidy jesosy no mampandrosonao midikan'izany ny teniny amin'izay no ekenao sy zay teniny soratra masina hitondra ny fiainanao manontolo zay ianao vao tafaverina tahaky ny tany amin'ny saedena zay nomen'Andriamanitra ny teniny ka raha nanaiky adama sy eva de mitafavoaka fa raha nandany teniny adama sy eva de hitantsika tsara ny fahoriana ka io fifanekena io ry havana mitiako tena mahafisina aminao androany koa raha tianao zany no afaka ota de ny fanekenao an jesosy kristy na ny tenin'Andriamanitra hitondra ny tontolo ny mpiainanao manontolo ninoninoninona ho a mbola averiko aminao zavatra ny ainako anao matoa miteny aminao ajanona daholo fa manaraka tenin'Andriamanitra sarotra be ngamosy be deibe ngeny tratra zany aoka izy andany tenany ary ambarany tenin'Andriamanitra mihitsy fa rehefa tena tapa-kevitra ianao nampandrosoan'i jesosy io volazany filazantsara jaona toko fahatelo de nateraka indray ianao tafiditra ao anatinao io jesosy io ary de manova amin'izay ny tontolo ny mpiainanao somary mamerina foana satria misy vaovao nareo manaraka an'izy ity rehefa miantso ah indray nareo misy mametraka fanotena ihany
rehefa tonga ao anatinao io Jesosy io a manova ny tontolo ny mpiainana manontolo mihitsy ary io Jesosy tontolo mihitsy anatinao io no mahatonga anao nateraka indray tsy ny batisa mihitsy be da be manko ny mampia hoe rehefa tao batisa dia natera tsy riavana ny fidiran'i Jesosy ao anaty no manova ny olona ho ateraka indray ary io koa no mahatonga ny olona ho voavonjy satria ny fidiran'i Jesosy ao anaty io miaraka amin'ny fanahymason'Andriamanitra io mety ao anatinao io manova ny tontolonao io somary mamerina zao riavanao a satria misy foana vaovao mametraka fantenamiko a misy miresaka amiko ianareo a zany no antony natonga somary mamerina ary ho anao koa raha efa tranainy azy ianao mila mamerina kely midignana zay nataonao ny fahotana tsy afaka mihitsy fahotanao io raha sy mampiditra an' jesosy ho tompo sy mpamonjy hitonga ny fiainanao manontolo ianao hitondra ny tenin'andriamanitra ny hitondra ny fiainao ka amerina anao amin'izay amin'ny fankatoavana ny tenin'andriamanitra ny fanapaha-kevitra zay raisinao hanaika an' jesosy hiditra ao anatinao no manome anao a ny fahazahoana makatoa ny tenin'andriamanitra rehetra zay nge ny antony anomezan'andriamanitra an' jesosy tsy ho tafaverina fombafomba fivavahana io jesosy io anatin'ny fony olona tsy tafaverina amin'ny fombafomba ampiangonana io fa tsy maintsy fanapaha-kevitra ao manokana mihitsy a mampandroso ilay jesosy io ary dia manafaka ny fahotana jesosy miditra ao anaty tonga zanak'andriamanitra nateraka indray tafidro anatin'ny fanjakan'andriamanitra afaka ny ota arao tsara eto fa somary mazavazava za somary landalina de arao tsara manomboka eo amin'izay anao zany a de raha manaraka tsara ny pistily am'izay tsika pistily ny jaona voalohany de zao ny tenin'andriamanitra zay nateraka'andriamanitra ozy ny tsy manota mahazonao tsara zany zay nateraka'andriamanitra no tsy manota zany hoe ny dingana tsy maintsy nataonao eo am'izay le fibebahana ny bebaka teo anatrehan'andriamanitra ianao a tamin'ny tsy fankatoavanao le tenin'andriamanitra rehetra tamin'ny tsy nankatoavanao ny tenin'andriamanitra ary de manomboka mindray kosa ianao ary mampiditra an' jesosy ny fibebahana zany a de fiverena ankato an' jesosy kristy hitondra ny fiainana ary rao tsara ny atao hoe fibebahana de fiverenana ankato ny tenin'andriamanitra zany hoe fiverenana amin'andriamanitra akato ny teniny ny olona tena ny bebaka marina zany a de olona makato ny tenin'andriamanitra fibebahana eloko tsara de zay naterak'andriamanitra ozy amin'ny epistilyny jaona voalohany no tsy manota lalina be zany raha ny marina de tsy manota satria ny vono ozy mitoetra ho aminy raha efa mandeha zany ianao eny an-dalana iny hoe raha tena naterak'andriamanitra marina ianao raha tena nandray jesosy to amin'ny fiainanao ianao de marina ny tenin'andriamanitra raha tsy manaiky an'izany anao de milaza fa diso ny tenin'andriamanitra ao amin'ny epistilyny jaona voalohany zay naterak'andriamanitra no tsy manota fa manahoana fa ny olona naterak'andriamanitra kosa rehefa tena zanak'andriamanitra izy de mety misy eloka nataony kosa ny eloka veloko tsara misy eloka zany hoe misy fihetsika zay ataony landalina aho ty fanazavanty a misy hetsika zay ataony na mangalatra na mieritreritra atsy na misy zavatra fihetsika ataony jereo tsara ny olona rehefa naterak'andriamanitra tsy mini manota ao anaty satria nao izy ny vozo mitoetra ao aminy lay jesosy ao anaty io io lay jesosy ao anaty io io no miaro azy ary io koa miteny aminy hoe iteny lalana kandehano raha vao mitady anota izy iteny lalana kandehano fa misy zavatra ny ray tsy voahevitra amaolombelona de ino no toe heloka ary jereo tsara ny olona naterak'andriamanitra tsy mibebaka intsony eo matsy ndraindray matetika hoe raha misy zavatra atao mibeba tsy riavana ny olona naterak'andriamanitra de mifona ozy ny amin'ny filipanina aoka ny fivavahana sy ny fifonana no entinareo manambara ny fangatahnareo tsy fibebahana io satria fa naterak'andriamanitra izy mety ho vaovao aminao angamba zao zavatra resako aminao zao a fa fiainako zao ary lalana ny zorako zao ary zavatra lehibe io naterak'andriamanitra tsy mihiny manota satria atao anatiko ato miteny foana jesosy hoe iteny lalina kandehany fazamankany iteny lalina renao ao anatinao ao mihitsy jesosy io rehefa tena nateraka indray ianao tsy masa ianao minota tsy masa
famle monomelana re misy fitena misy hatra tsy voatandrina mety misy eloka nataonao zao ary ny eloka fifonana aoka ny fivavahana sy ny fifonana ozy no entinareo manambara ny fanataona rehetra zava-dehibe zany a tsy mety ho zava-bofo koa mazo zavatra afatra zao apetrako aminao fa dingany zao araka nambarako taminareo hoe mety amafiorina ny fivavahana kristianina marina zao ary mety hirosoana koa rehefa aveo amin'izany dingany fitombony zany de jereo tsara fa ny olona zay efa te zay nibebaka marina ka nanota de jereo tsara ny hebreo toko fahenina raha mini manota ozy de tsy misy mpanavozana tsony tena sarotra be ry avana ary tena mampitarina anareo mihitsy azy zay efa raha milaza fanandray an' jesosy ianareo nefa mbola manao ny adalanareo indaonge vakitsika tsara hoe ho tena hitanao tsara mihitsy hay izy ity tena zava-doza be magaga ndrendre tsy de tena vakina loatra izy io ndraindray kanefa hovakiako aminao aminaran' jesosy hebreo toko fahenina andinin'ny fahefatra manomboka fa zay efa nazavainy indray mandeha sady efa nanandrina ny fanomezana avy any an-danitra le fanamasiny fanahy masina io zay efa nandray ny fanahymasina ary efa nanandrina ny teny tsaran'andriamanitra sy ny herin'ny fiainina ho avy nefa ny emotra de tsy azo avaozony indray amin'ny fibebahana satria nanompo ny zanak'andriamanitra anay tamin'ny azo fijaliana ka manao azy ireo tsara ho fahamenarana sarobidy be io aza manoko totoy ianao raha ohatra ka milaza ny tenanao fa nandray an' jesosy fibebahana indray mandeha ihany fanekenao an' jesosy kristy ho tompo sy mpamonjy fa ny fifonana no atao ary ao tsara nge jesosy no milaza foany mandehana izy kaza motoa de nanota mandehana kaza manota tsy misy eloko ohatra fotsiny ameko anao ny any amin'ny tribonaly a matetika rehefa mba manao ny fitsarana izy de misy didy avoaka de mamoaka famelan-keloka izy didy voavelany eloko le olona de afaka izy fa ny otany tsy afaka ny fahotany tsy afaka de rehefa aveo verina andray izy mangalatra na manao dalàna residivo izy mpiterana de mitovy am'izany mihitsy ny ota tsy afaka ny zavatra atao tahaka an'izany e avoaka fa ianao satria ineky fa tsy maintsy miverina eo amin' jesosy ianao a hanaiky hoentin'ny tenin'andriamanitra amin'izay ny fiainana nefa jereo tsara tsy azo avaozina intsono izy izy amin'ny fibebahana ndray mandeha an'izany amin'izao fotoana zao raha misy zatra kely atao mibeba e bebabaka ibebaka foana ibebaka foana tsy zany ry havana ny fijery araka nambarako taminareo hoe ny zavatra mety ho vaovao hitanao raha voarena tya de mampiorina tsara ny finoana maha kristianina ary koa mitondra anao ho amin'ny dingany fahataterahana miroso amin'ny fahataterahana mety be deabe nga manareo meno nytiafatra zay tena hoe ahona ndray ah zany entin'ny orangah io zany vakio tsara ny baiboly vakio tsara ny tenin'andriamanitra no atao hoe fibebana de fiverenana fiverenana ankatò ny tenin'andriamanitra tsisy mifanipitra amin'ny tenin'andriamanitra zavatra ambarako aminao zao a fiverena ankatò ny tenin'andriamanitra zany hoe raha ohatra izy aty amin'ny androntsika sao de mandray an'io jesosy io hitondra ny fiainany mandray ny tenin'andriamanitra hitondra ny fiainany manapa-kevitra aho manomboka androany hitondra ny fiainako zany no atao hoe fibebahana fa maolombelona ianao de mety misy araka nylazaintsika teo misy eloka de iny hoe rehefa senanao sy ny tratrany iano de miteny ny fanahymasina hoe tokony ifona anao fa tsy mety enina ataonao iny a tsy mety enina ataonao iny a de aza manota intsony zay ny endrika rehefa tena mitombo tsara ra-panay sika de andre feo izy izy le avy akavanana itiny lalina ka andehano ary fifonana no ataotsika am'izany miamatotra ny olona ary rehefa tena tafapetraka tsara ao anatiny ty dingany tya de tonga amin'ny tao hoe famatorana am'izay anao matotra ianao ary ty anakiray tena nlazaiko taminao ty le hoe le hebreo toko toko voalohany indininy fahenina io a irosoana o amin'ny dingany fahatanterahana aoka androso amin'ny tanteraka isika io zy ny tenin'andriamanitra io fahatanterahana io ry havana no hiandrasana ny jesosy kristy tompo eny amin'ny rano lanitra io fahatanterahana io zay ambarany tenin'andriamanitra satria io fahatanterahana io a lay jesosy ao anatitsika eo no mitondra atsika iroso am'izay am'ilay hitsena anazy le kolosianna toko fahatelo andinyny fahefatra le dinga ny fahatanterahana araka nambarako taminareo teo hoe josoa de voalaza zany i joba voalaza tanteraka
gaba gaga ianao ho lety ambony tany tady le fahataterana nambarana io arao tsara fotonga anao amin'izao fa olona ao anandrany tenin'Andriamanitra ary olona voninaka toy ny tenin'Andriamanitra ary olona mampiatra ny tenin'Andriamanitra ary olona tsy mba manakivy olona olona tsy mba mandreraka olona fa mitondra fampahirezina na dia manao na zavatra amin'izao zavatra mitranga zao andro farany alehantsika zao a betsaka ny zavatra manahirana taritoko ireo androany moa zany mety hafa vaovao aminao ty zavatra hafatra androany ty a mety zavatra mety hanahirina anao amin'izao satria afa mihitsy ny zavatra ifandrenesinao hatramin'izay ngambany fa androany ianao anamafy orina ny tena te fivavahana kristianina marina miorina eo ambonin'ny tenin'Andriamanitra fa tsy eo ambonina karazana doctrine sy fomba fivavahana isan-karazany miorina ambonin'ny tenin'Andriamanitra dia lehibreo zay hoe mba tsy ho zaza intsony ianao ka ilangilany fampianarana rehetra sy ato tamin'ny tamboron'ny fianarana rehetra ary anankiray a izao atsapa amin'izay ianao fa tena zanak'Andriamanitra marina ianao teny eo anatinao foana io jesosy io tsy fantatra aloha nareo raha ohatra ka mba hoatsapa an'izany fa za tamin'ny fiainako mihitsy nandritra ny fotoana rehetra tao anatin'ny fakampanah tao anatin'ny zavatsara tena manre mihitsy hoe aza maka an'io a aza mandehana ianao a ti ataonao a re ao anaty eo i jesosy io zay naterak'Andriamanitra ozy izy no tsy mi manota raha ny marina de tsy mini manota fa kosa maolombelona de mety misy ny eloka tsy voatarina tsy voateny de miteny io fanahymasin'Andriamanitra io mila mifony ianao de mifony anatrehany tompo de ozy ny tompo mandehanara ka aza manota intsony zay ry avako malala somary landalina ty afatra indre mandeha ty a ary mety tena mbola sarisahirana angamba ianao io fandrenesana zany fa mindalana iny angatao amin'ny tompo samy hafa mihitsy matoy Andriamanitra ny teny hoe ny helokareo sy ny fahotanareo tsy nataony anankiray reo misy dikany izy nanao an'io eloka sy ny fahotana aveliny foana io misy dikany Andriamanitra matoy nanao an'io raha ohatra koa izy anao hoe raha ino diso olo zany baiboly diso olo Andriamanitra fa Andriamanitra mihitsy miteny an'izany ny helokareo sy ny fahotanareo reo ny manafina antsika de tsy mino Andriamanitra ary manomboka amin'izao manova fanandramana ianao raha ohatra ka hoe marina ve zany de andrama amin'izay ny tenin'Andriamanitra fa itenin'Andriamanitra io nitondra ny fiainanay tao anatin'ny fotoana maro ary nananako fanapa-kevitra mihitsy azam-panjakana mbola tanora tamin'izany fotoana zany tonga ny tenin'Andriamanitra tamiko manomboko zao ianao tsy natao hiaro tena intsony ianao fa natao arovana misy anjely miaro misy fan'Andriamanitra miaro fa hoanao a tsy natao hiaro tenanao izy fa natao arovana misy lahatra tamin'izay ariko daolo ny zavatra maro tao anatin'ny fotoana nompon'Andriamanitra koa tamin'izany tonga ny fotoana petrako toaly amin'izay ny asa mandraraha lasa amin'izay ny zotrana anasan'Andriamanitra ny tondra marina tamiko le teny hoe ny zanako isatanako izy aloha fahadidika any raisin'Andriamanitra tanana amin'izay ny fiainatsika raisiny an-tanana amin'izay ny fiainatsika zay vao marina io tenin'Andriamanitra hoe ny zanako isatanako aloha fahadidika any marin'Andriamanitra raisiny an-tanana amin'izay tsy avelan'izany andro fotsy zany ianao fahavalon'izay fahavalonareo ao sy izy rafin'izay rafinao ary nandeha zavatra zay tsy nangatahnao azy de omeko anao de mba misaoran'Andriamanitra fa mba tia eto mbola toroteny a mbola mamahana anareo a mbola mampahiranareo a koa any mety ho dingana sarosarotro ty afatra androany ity dingana somaro lalindalina izy ity fa azo ampiarana satria zavatra efa niainana ary misy efa mampiatra an'izany tsy zavatra ry any androany zany masamihafina te fahotana sy ny eloka de hitanao tsara ny fahotana de ny fialana sy nety nakatohan'Andriamanitra ny sitaka nalavitr'Andriamanitra zany ny fibebana de mamerina ny olona iverina am'izany atao hoe fankatoavan'Andriamanitra zany a tenin'Andriamanitra ary amin'ny alalan'ny jesosy kristy rery any no hahafahana mamerina ny olona eo ho afaka fahotana ary ny ota kosa de ny hetsika rehetrarehetra zay mety vita madinikena amaha olombelona anao a iny kosa mampatsiary foan'Andriamanitra lay jesosy ao anaty hoe tsy mety zany a mila mifony ianao tsy mety zany fa mila mifony andre feo izy izy ianao amin'ny akaviany akavanina hoe etiny lalina kandehana zay ry avako malala somary lalindalina hoa zany afatra zany raha misy hevitra moa hoe mbola tiana ho antaina be dehibe tokoa dia mety afaka ihany mbola fandray ihany isika mampetratsika velatan'Andriamanitra fa ny tia kosa mivavaka ianao aorina zao tenin'Andriamanitra zao na ny tokantranonao any
de mitenena misy tompo azava ho amiko zany teny zany hoe azava ho amiko zany hoe dingany fibebahana sy ny dingany fifonana zany azava ho amiko hoe fa homenanao fa mampatahotra indrina ry ava de le protoko fiainanambarako tamana hoe zay efa nazavaina nanandra ny teny tsara nandray mifanahymasina kanefa ny emotra tsy azo vaozina intsony amin'ny fibebahana fa ny fatezera mampatahotra ry ava ndroanny tompo mihinana fa hanazava atsika ary mety olo lalina vaovao a somary landalina ihany satria miatrika fotoantsarotra tsika zao miatrika zava-manahirina be dibe tsika zao fa rehefa raisin'andriamanitra tanana ny fiainanao mahery azonao hitrehetina moa ry avana efapolo taona zanak'israely nentina tany amin'ny efitra tsy nisy nahory azy na de kely aza ny kapa tsy rovotra ny akano tsy rovotra ny ka nytongotra tsy ny voto tsy takatry ny sainake zany e tsy miova mihitsy andriamanitra io asa tsy azonao tek eritreritiny zany ary o andriamanitra io mbola io no andriamanitra tsika mbola andriamanitra elio no andriamanitra izy vavahantsika mbola i jesosy iny no jesosy tsika anketriny mbola tsy miova mano selio ary mandrakzay raha vonony ianao tena ibebaka marina anaiky an'io jesosy io amin'ny fiainanao dia ho hitanao tsara fa ny tenin'andriamanitra amin'izay ny hitondra ny fiainanao misy tenin'andriamanitra be dibe io hitondra ny fiainanao amin'ny lafi fiainana rehetra ary amonjy anao io amin'ny fitoantsarotra rehetra indrindra indrindra amin'izao vanandro ianatsika zao ary ny anankiray faharoa dia zao hitondranao amin'ny dingany fahatanterahana io amin'ny fahalebiazana hitsenan' jesosy kristy any amin'nyraha olanitra atsika ho an'andriamanitra ny anyny eny voalahitra ivavaka sika re jehovah andriamanitra rainay izay ny an-danitra o dia saotranao any izany tolo lalana izany ampio ny olona tsairay avy amin'izany dingana izany fa ianao ny tompona nazava azy ianao ny anampiny tsairay avy ilaza zany fahamarinana zany zay voalaza ny teninao sy fampianarako zany sy doktrina zay fikambanana zany fa tena tenin'andriamanitra izany tompo ary zany ezana io akatoavina ary ho paoly ary indrindra mihitsy ataokatra ny tsy nazy foanahy manavaofoana ny zavatra diavin'andriamanitra aminay tsiray avy ary mba ho marina aminay le tompo lay teny o amin'ny epistilyny jaona voalohany hoe zay hitanay zay renay zay tsapanay ny ambaranay di any amin'ny teny fiainana teny atsapa mihitsy eto fa marina io teny io rehefa iainana manoloana ny toejavatra rehetra hiatrehanay ny zavatsarotra mandrakiverinao jesosy saotranao koa raha mbola nikenao tondra zany fanazavana somary lalindalina izany avy aminao zany tompo arekeko mamelany eloko raha misy teny ka tsy tokony voavara ambarako nefa voalaza aoka ny ranonao mafa izany tompo aoka ny fanahy masinao kosa metraka ny teny rehetra zay araka ny sitraponao ary tsy verina foana any aminao raha tsy ambina amin'izay lanyranao voninahitra dia ho anao reriany amin'ny anaranao jesosy amen.